Vaovao mandidina ny taranja kickboxing kosa indray tamin'ny herinantsika dia nilaza ny vokatra azon'ireo mpikatrika malagasy niatrika ny fiadinany tombon-daka eran-tany tany Italia tany tamin'ity herinandro ity kosa moa dia tafaverina soamasara tandrazana izy ireo ka dia fitsanana makotrokotra no natao ny délégation malagasy tamin'izay malagasy ajaivina fa dia manana tompon-daka eran-tany anankiroa. Ny orakoraka sy hafaliana tanteraka no nandraisan'ny fianakaviany sy ireo mpakafy taranja kickboxing ny délégation malagasy avy niatrika ny fiadinany tompon-daka eran-tany tany Italia. Medaly volamena roa sy volafotsy roa ary alimy dimy no azon'ny malagasy nandritra ity fiadinany tompon-daka eran-tany teo amin'ny sokady zandriny ity. Niambozina ny medaly volamena ry Zafy Maremo Justin na ilavakely naneho ny hafaliany nandritra ny fahatongavany dia tsy vato. Médaille d'or zany mafy dia mafy le satria tsika nanao double atsika tany nanao kikile sady nanao ray contact dia tamin'ny ray tsika resy tamin'ny demi-finale dia tamin'ny ray tsika lelaka le finale. Zay aloha vao niatrika lalao raisam-pirenena? Zay tsika vao niatrika lalao. Nanao na fihetsem-po tonga dia tompon-daka eran-tany? Fadifaly satria nahazo tompon-daka eran-tany sady nahazo meilleur combattant. Izy koa meilleur combattant sika zay tany. Ino tena tombony lavakely tany? Ino tena tombony ho anao? Tena tombo zany amin'ny halavana. Niady impiry ianao? Niady imbalo. Imbaly dia tompon-daka eran-tany? Naresy impiry ianao tao anatin'izay aty valy zay? Naresy fito aresy indray. Frantsay aloha tena ny mafy miaraka aminy. Ina ny antony izy mahay miady. Ary niona tamin'ny Rusiana ohatra ny tamin'ny Rusiana zany amin'ny tsisy niaonantsika fa tamin'ny Zalaro zany niona tamin'ny Rusiana. Isan'ny nandrobaka medaly volamena ihany koa i Faratina izay isan'ny mpiatroka efa zatra ady. Izy aloha mafy, tena mafy, fa naizana sady tsy maintsy mivoana moraly. Inona ny tena tombony ho anao? Tombony anahy aloha tamin'ny ankizy rehetrarehetra za efa natrika champion du monde tamin'ny 2011 dia fatrapako ilay zavatra hoe mafy dia minenao anaty zavatra mafy zany dia efa hitako ilay izy dia efa tsy nakivy anatrony na mafy ary ny adversaire. Isan'ny mafy ny Rosiana ianao indroa niona tamin'ny Rosiana tsy natahotra ve ianao? Tsy dia natahotra firy aloha zahay demi-finale no tena natahorako fa satria demi-finale no tena mafy tamiko loatra noho ilay finale. Niady impiry ianao tamin'ny za tonga dia tafekatra demi-finale dia avy eo naresy dia nanao finale ny betra. Tonga ny tena ny mahery fo malagasy dia tsy vato ihany koa ny solitena ny ministry ny fanatanjahantena Ramatoa Rosa Rakotomanga talehan'ny sport fédéral sy ny taleha général ny ministeran'ny fanatanjahantena. Io tolakandro io dia noraisy ny filoham-pirenena dia niavoloha ny délégation malagasy.